Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sera tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy iny, raha somary maina amin'ny ankapobeny ny andro, indrindra ho an'ny afovoantany sy ny faritra maro saika manerana ny Nosy iny fiandohan'ny herinandro iny. Dia raha ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia ho ambany kokoa ny tsindrin'ny atmosfera, andrasana araka izany ny fiverenan'ny orana tandrifin-drahona mety araha-kotroka amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Raha ho an'ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona mety hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina ho an'ny morontsiraky Boeny sy ny faritra Melaky. Andrahondrahona na andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izay koa ny ilany afovoany atsinanana sy ny Atitany avaratra atsinanan'ny Nosy iny raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia hanorina tandrifin-drahona mety ho araha-kotroka indraindray ho an'ny faritr'i Boeny, Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny faritra Diana, ny tapany avaratry ny faritra Sofia, faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Andrahona Mety hanorina tandrifindrahona mitsitokotoko ho an'ny afovoan-tany raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro na andrahona mitsitokotoko any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 20 hatramin'ny 36 kosa ny ilany andrefana. Nanodidina ny 37 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony Ho an'ny atitany avaratra andrefana. Raha ny andron'ny sabotsy kosa dia hanoratra rivo-drahona mety araha-kotroka any amin'ny faritr'i Boeny, Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary koa ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana Andrahona. Mety hisy ny orana rivo-drahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Ny tendrony atsimo kosa indray dia andrahoana vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. Mbola hahatratra 37 degre ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny alahady dia hanorana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be, Ambanja ary ny ilany andrefan'ny faritra Sofia, toy izay koa any Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ny faritra Diana, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 14 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. 36 hatramin'ny 37 degre ny maripana vao vinavina ho an'ny atitany avaratra andrefana hatrany. Izay indray ny météo an'ity anio ity. Manome fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.